fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe azakazam-pahantrana. Nosoratany Raja Jean Rivo, Ovelomin-Drakoto, Faly, Sinez miaraka amin'ny Ony Miajanirina, Aurélie. Nandray feo sy nanantondosa, Tovorazana Mamonjy sy Olosoa. Audio. Ohatray ry tony mefa vety Eneky manahoana alondry salama kifa misaotra fa nareo aty manahoana hatramin'izay tsy niaonana izay tsy de maninona kifa zao mafiady zao ary mandrosoa aloha fa aiza de ho eto ambaravarana fotsiny ve oka aloha amin'izao kifa mbola reraky ny asalina de maika hiala sasatra kely indray ko mbola tafavily aty ihany ka mba te ahitandriako elaka izany tsy mifankahitana izany fa taiza foana ndry misisitsisika ny rehetra izay ahitana azy eny akia saika nampifilafila daholo noho ny mahavitsy ny orinasa matanjaka amin'ny voa fa ohatry ny tratry ny anto izay avokoa sady izay koa mila antoka amin'ny zavatra mamofady ka rehefa tsy vola dia ny fanaovana sorona ny tena ka hitako akindrina oatra ny latsaka kely noho ny teo aloko sandrira mba manahoana fa za ky dia tena reraka mihitsy ka asa raha mba azoto ihany tsy nefa raha vao mijanona kely dia tsy mitombona ny karama fa tapaka fa andria zany manao zao dia vao mitady koa kifa tsy lasa tsony ty fiainany ty sandry mety mba mahita misy tokoa any fa mandreraka be taka n'izao misy azao mba iresao any aky za fa sao dia mba mety amiko ihany izany fa tena maina mihitsy marina ka mila avony fakapanahy iny ary fa horesako le patron be dia iteo fa aleo aloha andeky fa mbola tena reraky ny torimaso ka aoriana indray miresaka eny ary akia dia misaotra kina dia izay ihany aza tsy misy fisaorana kia izay fa mandra-peona indray ohatray saika diniko tiany laharany findaiko ary ndry izany angeky to ohatry ny efa patron kely aiza kosa ke zany efa mbola tsy manana n'izany finday izany fa dia eny atsisitsisiny eny miantso rehefa mba misy ilaiko azy araky ny vola mba misy aty amiko izay tokoa aloha izay ary aleo aloha andeky marina fa mila toro mitsangana ary mba mivavandra manalina koa mantsy eny retsy ndeha any ary dia misaotra betsaka indrindra koa tamin'ny anatra kely iny eny akia tonga eo ihany raha vao mahazo valiny
Ary isaka ilay niresaka tamin'irito I meva niara-nianatra tamiko taloha foana mbola garabola. Mbola matadidy kosako. Zany angeny nahataitra ana teo e. Fa saika tsy tadidiko raha tsy nandinika tsara. Dia mba inona ho niresaka reo roa tao e? Ina morona eny fa tsy tia tsy fananana azy ity ihany a. Tsara tokoa aloha izay hevitry ndry izay e. Fa raha iankina foana amin'ny fisotrondronono iray indry kosa aloha dia tsy misy tapabolana akory dia lany. Tsy nisy folo taona akory angeny ny asany dia maty izy. Na zany aza isorana an'Andriamanitra raha mba misy na dia kely azy. Zay aloha e. Tsy ny tsara ihany tsinona no azontsika avy aminy fa ao koa ny ratsy. Ka zasiana alahelo be loatra fa izay no efa anjarantsika mianaka e. Eny e. Tsy atao mahakivy fa miezaka ihany raha mbola velona e. Andriamanitra koa nge tsy manao izay tsy zakany olombelona fa izay zakany ihany. Ka izay nge ho ahy. Sady soa ihany koa fa mba nahazo BBC aho entiko nitady asa. Fa soavana avy taminy avokoa nge zany ry neny e. Zany dia tsy zany ihany fa misaotra anao koa ary neny raha mba tonga tamin'izany kilasy mibaka izany vao tsy vita nintsony ny fianarako a. Zay re tsy mba tratrako a. Fa dia izay ho sakafontsika isan'andro sisa no vita ny volantsika. Dia aza malahelo foana neny fa ezaka mafy hita asa mba hitohizan'ny fianarako e. Sady mba ho fanampinanao koa. Rehefa miasa tokoa izao ndry dia angingina rereto a. Eny afaka mambolimbolo kely eny amin'ireo tanina velan'ny arainy ihany aho na dia eo aza ny anyreriko tsy fahitana andry eto e. Ka tsy efa mba vokatra kosa ve izay ny vomanga ry neny? Fa azo adina tokoa. Ka izay ambony bebe no amidy fa ny mangahazo mbola tsy ampy 2 taona latsaka keliko. Dia efa mba mahasolo vary aloha izay vokatra eoko. Dia roviana indray nareo no eo na ahafantarana ny asa raha misy. Toa hoe ho tonga eo foana izy milaza n'izany ka. Dia iandra azy foana ve ndry fa tsy mba aleo kosa ve tsy mba mitady hafa any so mba misy mba metimety any amin'ny hafa any a. Aiza kosa e. Tsy maintsy mandeha mijerijery eny ihany mandra-pahatonga ny avy any aminy ry neny a. Ka avelany eo aminao eo ihany ny afatra raha toa ka tsy eo afa hitady hafa. Dia izay tokoa anga. Dia mirary soa andry rehetra a. Misaotra neny a. Kanefa mba mivavaha ihany e. Asa diny tokoa ny mangatapitahina amin'ny tompo e. Ary mitsodrany andry foana ahita izay asa hivelomana. Misaotra indrindra ry neny fa tsy ho adiniko ny anatrao a. Indiany ary aloha mihitsy ndry fa tohatra metandro ange ty andro ty e. Ka so dia efa kelikely ihany ary ny vola neny fa aleo hitsongoko ravim-bomanga eny an-tsaha e. Sitrany ahy vola tao amin'ny zavatra hafa tena ilaina marina mihitsy ny andrika marina nefa mba te hihinan-kena keliky a. Ka izay azony ty arivo iray ary ty atao e. Avelao any aloha fa aleo atao tsotsotra ny an'io e. Raha pitso alahady mbola eo ihany kioko. Asandry ariko izay mety re atao e. Hoay, ary hoay sy ndriny tao maimaika be. Andeha ho any aminareo mihitsy ankiza io. Kanefa mbola hiverina ihany. Ny rahan'ny patron fotsiny dia mba manararoatra. Veky. Fa aiza marina aloha ndry ity ny miasa e. Amina hotely isan'ny lehibe ra eto Madagasikara kia. Nahoana moa izany no ataondry hoe isan'ireo lehibe indrindra ka? Noheza mitondradorady kintana 4 ao ireo manana kintana 10. Efa misy an'izany izy ireo e. Fa ataiza indriny tsy mba nalala an'izany hatramin'izay. Koa ny fahoriana amin'ny fitadiavana asa no mameno lohako ka aiza kino eritreretako an'izany a. Zato filazandry azoko. Eny ary ka inona ny vaovao? Mila piasa ry zareo akia. Ka vehivavy mba tataka andry izao. Fa nahoana kosa moa ny kino dia asiana fanavahana tahakan'izany. Ka raha findrambindrana koa ve tsy hampanjosotra client e. Hafahafa ihany kino fandraisako azy izany ka. Tsy misy atahorana k'izany fa hidira aloha mandra-pahaity izay tena mahafa-po andria. Ka piasa an-dakozia ary ve ho ny sampandroso sakafo sa mpitatam-bola sy ny sisa? Entraîneuse moa ny filazandry zareo azy. Ka dia ondry mahita azy ary afantatra ny asa atao. Fa ny asandry inona? Mitovy amin'izany ka.
raha ekendriny dia miara-miasa tsika izany hoe mifandimby satria mitoy amin'ny alina ka ny ampitsony mba makaina kely dia tahaka izany hatrany. Ka ny tena asa tao mihitsy angekiny tiako ho fantatra mampandroso client akia dia manome fahafa-po azy ireo raha misy zavatra tadiavina eo amin'ny asa. Mahalalaka be ny dikan'izany raha azoko tsara ny resaka fahafa-po omena azy. Manatitra sakafo na ny zavatra ilainy. Efa misy mpikarakara ihany eo fa ny fahaizana mampiditra ny client sy ny miresaka mba tsy salasalany atokony hotely ivainianana no atao. Dia izay fahaizanao manao ny asa nametrahananao izay ny tadiavin'ny patron mba hampitangana ny fidiram-bolan'ny hotely. Ka ny mahavariana angiky tohatra ny fidirana amin'ny fiainako mihitsy no andikako an'ity hoe fahafa-po izay no atahorako animba ny atsako. Azafady akira nampiay andriny filazako an'ity asa ity fa izay aloha no misy ao. Tsy hoe manda asa nge izahay fa na dia hoe mahantra aza mba te hitandro ny haja kokoa ny tiako hiaviana. Ka inona izany ny zavatra atao amin'io asa hitondrandriana io? Mamela ary ndry lazany marina fa izay zao ny ainako. Eny ary fa mihaino andry ahy voalazako andry teo dia tena ho anatiny tokoa. Fa tia ho lazaiko manaraka ity kosa dia mba ho fanampiana kotry ny karama ka tsy hoe karazam-pilalaovan'ny olona ny tena fotsiny le izy fa misy tambany ataon'dry zareo ary tsy zara raha manome fa tena misy tombontsoa be. Ka inona marina ary izany fa ohatry ny havezivezindre amin'ny resaka fotsiny ahy azafady aloha sao dia mahatezitra fa tsory avy hatrany aky ny marina. Zao ary rehefa mampandroso andreo vahiny ireo hiditra ao amin'ny hotely indrindra fa ny avy any ivelany dia misy amindry zareo dia hiaraka amintsika satria izay no atsain'ny mpitondra hotely mba haretan'ireo vahiny ireo maharitraritra ho fampidiram-bola. Raha azoko ange izany dia karazany mivariteny marina tokoa aloha izany akia kanefa tsy izay no tena asa fa zavatra mba indraindray ihany izany. Nefa mitondra vola be ry zareo ka rehefa fantany fa afa-po izy dia samy sanda vola be dia io ilay lazaiko andry hoe tombontsoa ankoatry ny karama. Ka andry izany efa tafiditra amin'izay fiainan'izay hatramin'ny sandry tao ka tsy te hitady asa afa-tsony. Ka atao ahoana akia fa izay aloha no azo atao elana amin'ny fahantrana sy mivezivezeny etsy sy eroa amin'ny fitadiavana azy. Tena mahamenatra aky izany ary zavatra tsy eo amin'ny fiainam-pianakaviana raha tsy ilaza ny hajan'ny firenena. Ka isika tanora ihany angeky nanimba ny fiainantsika raha nanampy an'ireo mpanao politika sasatsasany nandravan'ny fiadanam-pirenena ny lamina sy efa mba lasa lavidavitra. Aiza ve kika ny sombana sy ny dorana ary nangalalina daholo ny entana tao anatin'ireny orinasy ireny ary ny tena zavatoza dia ireo faty-olona marobe hatrany amin'ireo magasin robaina sy ny doran'ireo. Marina tokoa kiny indrika nefa hita ho simba no avindry. Tsy eritreretina intsony aky izany fa rehefa mba velona aloha ny aina dia misaotra an'Andriamanitra. Efa mba nitady hatrezatra nena amin'ny fanjakana na amin'ny tsy miankina fa tsy nahita rariny. Fa angaha dia tsy mba manam-pinoana ny ahita hafa mihitsy. Misy dia misy tokoa izany akia kanefa rehefa tsy ho anjara dia izao aloha no hita ka tsy maintsy hajaina mba ahazoana miaina mandra-pahita hafa tsaratsara kokoa. Ka ahoana ny hevitra indry? Hiditra sa mbola hitady? Tena ohatrany mbola tsy fantatro kia. Aleo angamba hitady hafa. Eny ary miralso andry ihany anefa dia manaraka andray ary. Dia misaotra andry ihany aloha fa jereko indray ity fanadinana voalaza amin'ity gazety ity fa sao dia mba azo iriranana. Dia izay mahasoa kia atao mirary fahombiazana ho andry. Dia misaotra betsaka kia. Veloma mandra-piresaka indray ary. Oui, entre. Manao
manao ny ianao raha matokely mansoa dia mazoto iarana ry misaotra tompoko. Ka inona ary za atao antondehanao raha matokely? Tsy izany tompoko fa anontany momba n'ity fifananana hiditra ho mpiasam-panjakana atao aminareo ty izany hoe gazety moa no nahitako azy ka mba te ho isan'ireo mpiadina raha mba azonareo raisina. Tsara tokoa izany sange mamela aloha mba hiderany an-tsaratarenao azafady tompoko fa tsy izany no atongavako eto fa fanontaniana tsotra be ho azonareo raisina hoe mpiadina ve asa tsy araka ny fanontaniako ka ahoana no momba n'izay? Mialatsiny aloha raha mbola tsy nilaza fa za no misolo ny tale jeneraly noho ny fanarana azy any ivelany dia izany no andraisako adido mpandray izay mpiadina hiditra ato amin'ity ministera ity. Ka na eo azy izany rehetra izany tsy tokony avila amin'izay momba manokana hoe maniry ho mpiadina ny resaka eny ary ka lazao izay tiana atao fa azoko raisina avokoa ny momba anao satria nomena fahefanana tanteraka ny asa eto azafady ary tompoko raha nahatezitra anao ny teniko no heveriko sekretera fotsiny ihany. Afaka manapa-kevitra tokoa ary tompoko vavy ajaina. Mazava izay tompoko fa dia mba omeo fanazavana momba ny fifananana hiditra ho mpiasam-panjakana atao aminareo araka ity filazana amin'ny gazety ity. Ka tiary aloha ny taratasy-panadinana tolotra anao dia reto no fipetra ho raisina. Vakio vetivety fotsiny aloha. Ay moa izany izy ity. Ny asa ny BBC no ananako. Dia tia manaraka ny faran'ity izany no azonao atao ka nefa raha ny fijeriko dia mety ho ambonin'izay no mari-pahaizana anananao marina izany Andriamatoa direktera saingy ny diploma momba ny baka no tsy ananako ka izay indrindra ke ny lazako taminao hoe misy azoko tanterahana iny raha ohatra ka mifanaraka tsika tia zavatra tia koa mantsy dia tsy maintsy ho foronao daholo ny momba anao ny CV izany raha dika amin'ny teny vahiny eny tsy dia ho sarotra akory ny amorona andrety fa hono roviana no anaterana anazy aty aminareo. Rehefa vonona avy ianao na raha pitso ihany aza dia atao ny fifanarana ka dia miandra ny valiny fotsiny. Mba ahoana koa ary izany hevitra ity rangaty izany fa tsy mazava amiko ary ahoana koa no misy fifanarana nefa fifananana natao ka samy mampiasa ny fahaizany. So dia mba zatra manao kolikoly ary ity. Eny aloloha arahana nefa ny somba misy maso ihany. Ka ahoana fa ohatry ny variana be ngenao izany izay aloha n'izy rehefa voangonao ireo zavatra ilaindreo dia tongava fa eo tsika manao ny resaka mbola be dia be manko ny asako eny ary tompoko fa esaka mba hanafaingana an'izay so dia ho diso aoriana. Mandra-peo nary veloma tompoko. So ihany efa nahitandry ety an-dalana rindra fa taisandry misy manahirana akelaka izany ve fa manao inona araka ireny efa voalazako ireny mitady asa ve adinindry anga ilay fifananana ho mpiasam-panjakana voalazan'ilay gazety netiko iny tokoa moa ka mba azo antenena ihany ve retsy hita ve akiny hoe azo antenaina fa atao aloha neba misy vitana kely mitongilana amiko ihany fa tena mazana be mihitsy ny fidanga amin'ny vidim-piainana hita ho aky fa manam-pinoana be mihitsy izany no afaka ny finoana aloha dia tsy maintsy atao an-tsaina lalandava ary ny fanantenana koa tsy esorina atao po Andriamanitra ihany nefa aloha ny tompony fahefanatongavana amin'izay ireny tsy fisiana koa masaka maniraka marina kintendria ka ina nefa ny salasalandry itsiditra ao aminay aloha mandra-pahita izay tena tadiaviny ny fotoana tsy misy satria mbola mila fiomanana koa nge izany fanadinana atao izany tiako lazaina amin'izany dia miverina mandray miboky indray izao mba hoe hanatevenana ny fahaizana somba mety any ampindria rabola ihany akio aloha ilay asao ary ohatran'ny maika ery nge indry nidirako era-miasa amindry aho ka mampalahelo andry mitotototo eran'ny birao rehetra io nefa sy mbola mahita rariny ihanyko
fa ohatrinona aloha nefa ny karama e. Antonontonony ihany akia mba eo amin'ny 2 hetsy eo izany hoe ao anatin'izany ny fanampiny noho ny fiasan'alina. Ohatrany mety ihany izany a. Sady izao angeky ahoana koa? Ireo vahiny avy any ivelany angeky ka tena mahafoy vola be rehefa afa-po amin'ny fikarakarana azy izy. Vokatr'izany dia manampy be ny karama ny hafalipo mendry zareo. Inona izao no tiandreviana amin'izany? Ny tompon'ny orinasa kosa aloha mifidy izay mba tena azo antoka ampidirina amin'ny toeran'io e. Fa inona no tena dikany? Mahay mampandroso vahiny indrindra ozy aho teo hoe ireo vahiny avy any ivelany dia ny atamana azy ireo ny tadiavin'ny patron mba ampiditra vola be ao aminy. Dia hiara-tory amin'ireo izany no raha hafa tsy maintsy atao. Raha azoko ny tindry lazaina dia izay. Kinona indray moa fa tsy izay e. Ny asa nefa ahoana amin'izany fahabagana izany ka? Afaka mifanamboatra foana ane rehefa ao e. Raha mandeha tsara tsinona ny zavatra rehetra dia minoandry fa mety ho tonga hatramin'ny 4 hetsy mihitsy ny totaly karama. 4 hetsy? Dia efa nahatratra firy izany izao no efa niaraka tamindrihatra amin'izao? Izany ve ki hita fa efa tafiditra ny tena dia izay avelona aloha ny atao. Efa mba misy zavatra mitsangana ve nefa izany teo amin'ny fianandria amin'izany ka? Efa mba manangana trampony kely any akia ka mba efa mamaraparana amin'izao fotoana izao. Ay kosa mba misy an'izany ihany. Rehefa mba tsara lasantsy aloha arak'izay lazaiko andrizay dia avy tan-javatra mihitsy niaraka amin'ny zareo e. Efa tafiditra amin'ny fiainana ihany tsipona dia aleo tohizana fa izay angamba ny lahatra ianako eto an-tany. Eny akia dia misaotra fa voaraiko ny fanazavandria. Saingy aleo aloha izaho eritreritra vao hanapa-kevitra. Eny ary haro aizy indry izao. Anatitra fangatahana ho isan'ireo mpifaninana any amin'ilay mpiasam-panjakana any amin'ny Brofoy be. Dia mirary soandria ary aloha afaka soma tsara e. Satria tsapako fa tsy ho azoazo indray mihitsy ty asa misy aty. Dia misaotra betsaka amin'izay firarian-tsoa izay kia. Ary aza raisina hoe fisaraham-bazana amintsika roa raha tsy afaka hiaraka amindry ao amin'io asa io na izany aza nefa mbola eritreritra mba tsy hanaovandry hoe tsy mirara ny fanampindriana. Tsy maninona kia dia aza matahotra fa tsy ataoko ampisara-bazana antsika kory izany kia. Dia izay mahasoandry atao e. Mahandro ianao raha matokely? Eny tompoko. Ary manajanao andry matotale? Ka manahoana ianao raha matokely? Rindra tompoko. Ay, mipetrapetrahara ianao raha matokely rindra. Misaotra tompoko. Ka efa vangona avokoa ve ireo taratasy ilaina amin'ny anatrehanao ny fanadinanao mpiasam-panjakana ato aminay aloha? Efa reto netiko reto izy tompoko. Tena vonona zany a? Efa tena vonona tokoa matoa lany fotoana amin'ny fikarakarana an'ireto dosie reto tompoko. Ka na ny sakafona isin'ny reniko mandritra ny herinandro aza dia natototrato daholo aloha so mba misy fitahian'Andriamanitra. Fa ka mboto ray nga ianao ka? Maty tanora teo am-perinasa ny raiko tompoko ary mpiasam-panjakana izy tamin'izany. Azafady areo ireo dosienao? Reto tompoko. Reny moa ny voasoratra ao anatin'ny taratasy mpifaninanana ka asa na ampina tsy? Tsy misy madila noteteny reto fa ao daholo ka feno. Voarainareo ary izy reny tompoko ka asa na hoe misy rosy omenareo solopetsona avy sa? Rehefa oriny izany no alefany aminareo araka ny adresy omenareo ato anaty dosie ka. Ka tsy efa tokony andeha ary avy izany tompoko? Andraso kely aloha raha matokely rindra fa mbola misy dinika kely ifanaovantsika ka. Momba ninona indray moa izany tompoko? Tsy efa tomombana ve izy reny araka nandraisanao azy reny teo ka? Marina aloha izany nefa mba misy resaka kely ifanaovantsika ho antoko ny fahafahanao nge. Ka mbola hiatrika fanadinana nge? Ka inona no azo atao alohan'izany? Zao le fifanarahana ataontsika ka eno tsara ary ahy. Eny tompoko.
hevitra roa natolotro ka ny voalohany dia zao, manome 9 tapitrisa ariary anao dia azo antoka ny fahafahanao. Zany isa no ahitako an'izany vola be zany. Na dia ny fahantrana efakambody zao azy efa mampandroso anay eo amin'ny fahafatesana ka dia mbola ararotonao akana vola be ihany. Tsy zany ve ny kolokolo mampetry ny firenena toy zao hoe mba mieritrereta ihany tompoko. Raha matokely rindra, zany ingeny zava-misy amin'izao fotoana izao hoe samy mandeha samy mitady izay hafen'ny paosiny. Tsy vitako izany tompoko fa aleo angamba hijanona ihany raha izany. Ka ivery-potsiny zany ianao. Raha izany tokoa tompoko nataonareo dia tsisy firenena hovanina sy hiatana eto fa ho fierenjolà. Fangalarana sy fisolokiana no mitaizany malagasy. Asa fa dia mieritrereta aloha fa samy tratran'ny fahasahiranana avokoa nge-tsika amin'izao fotoana izao e. Tratran'ny fahasahiranana? Inoa? Ka nefa nareo manana toerana ambony amin'ny asanareo. Ary mbola perinasa aza dia sa mampahoro ny vahoaka toy izany. So dia hanody anareo ny manjo anay mahantra amin'izany fomba mamoehatra ataonareo izany a. Mahay mamaly loatra ianao izany raha matokely rindra. Ka rehefa tsy mahaso anao zany ity dia tiandray ny hevitra faharoa e. Tena miala tsiny tompoko fa tsy afaka nihaino anao raha mbola toy ny hevitra fahafa toy izany a. Mingavy anao aloha mba hiaino ity hevitra faharoa ity sao dia mba ahitanao tombontsoa ihany e. Satria tsy hijaly tsony inge ianao raha tafiditra amin'ity asa-panjakana iray ity e. Zao le izy. Tsy andoha vola mihitsy ianao na ariary aza. Saingy meteza kosa hiaraka amiko fa tena ho sambatra ary ho afaka ianao amin'ny fifaninana na azo antoka mihitsy zany. Ndray re raha Andriamanitra. Otry. Fa loza iny ty hevitra tolotra ao Andriamanitra direktera. Ny asoanao ananasa tsara atao amin'ity misy anay ity re. Ka raha tsy vatra ny tena koa zany dia tsy misy mihitsy ny fanantenana. Ka zay no antoka hatongavanao amin'ny toerana tsara sy laminan'ny saina tsinonako. Antoka lehibe nge nomeko anao rehefa eo anilako lalandava ianao raha matokely rindra. Dia tsy menatra akory ve ianao tena n'izany rehetra izany. Nefa mba hatodio amin'ny ratsan-tanana ho avy manaraka ny ankikelinao ny masonao efa manambady. Ka inona indray mbola mitampitahana? Sady efa tandravady-koditra amin'ny famitahan-jazavavy mba hahazoana ny fahafinaretan'ny nofo. So dia mba tsy rariny tsony ty ataonareo amin'ny vahoaka malagasy ty e. Asanao aloha fa zay no hevitra fantatro hoe mety hatafitanao e. Zay ihany koa ny zava-misy amin'izao fotoana izao nge tsy azontsika ialany zany e. Mba mieritrereta ihany rehefa ny tenako vizana. Ny saiko efa reraka mitady tsy roa dia mbola ararotina ho hivarotra ny tenako rehefa tsy manambola isan-dana ny fahafahako ihany. Na sao raha masoko izao aza ve dia tsy mba hisy valiny mahafapo. Eny mahatsapa an'izany inge ahy fa mba aoko inge mifahasairanako e. Ka ahoana aloha ny fanapaka-hevitra fa mbola be dehibe ny asako e. Tsy afaka ny fidy Andriamanitra direktera fa oka aloha mba heritreritra sy andalina tsara so dia aninona raha ho maika tsy faingana eo a. Ny angatahako aminao dia averenao aloha ny dosiako fa hiverina eto ihany aho anatin'ny herinandro. Ay, reto ary. Dia mirary soanao hitan'ny rariny. Tsarovy anefa fa soanao ny hevitra natolotro rehetra teo e. Eny ary fa dia andao anao ary misaotra tamin'ny fandraisana. Veloma. Mba mandra-piona kosa angano tokony ho izy. Sa ahoana e? Mademoiselle. Ahoana izay tompoko? Manahoana aloha ianao e? Salama fa misaotra tompoko. Ary isa moa ianao azafady fa tsy fantatro mihitsy nefa miantso aho. Tsy fantatro mihitsy e? Eny e, marina izany saingy raha vao nahitanao dia nitsiry tato am-poko ny fitiavana ka mangataka anao hiditra ato anaty fiara fa ateriko any amin'izay misy anao ianao e. Aterinao? Dia inona ny anton'izany nefa mbola tsy nifanerasera akory tsika? Ny zavatra tampotampoka tahaka an'izao ngery mademoiselle no ahitana ny soa e. Ahoana ko ary ny hevitra ty tovolahy fa ohatry ny mampiay ahy. Vao teo any ny tadiavin'olona atao kilalao kanefa dia mbola toy izany koa no fanena amiko ety an-dalana. Midira moa e. Tsy hanao ratsy ianao nge akory e.
mba manana fanondriana madio ihany kanefa moa tsy haneranao fa miandro izay sitraponao. Ka efa leo mbonanana nge tompoko ka tsy tia zava-boribory. Eny fantatro izany tompoko vavy fa za indrindra no natonako anao ka eny an-dalana tsika manono resaka dia fantatro ny sisa midira kea. Dia tokoa aloha arahana ihany fa tomba olon-tsotra ihany fijeriko azy. Tapa-kevitra fahiditra amin'izay ary aloha ito kaikety mipetraka so mangina rery ao aorianao misaotra betsaka aloha namaly ny fanondriko so dia fanirian-dratsy ka iantsoko vonjeo eo dia homendrika ohatr' izao ve izany raha mba mifijerinao azafady aloha dasy no tia manoloana anao ty faly malala anao za kosa indrindra ay faly malala ihany koa zany ary rindra kosa tia tarihinao amin'ny fiainana tsy mbola fantatry ty dia faly mahafantatra anao rindra nefa mba variana koa amin'izany anarana fitsimpanana izany eny tretrika koa ny foky hitahiry an'izany anarana ifandrindra amin'izany afandray izany angola teny ifandraisan'olondro tsy mbola mifankalala izany ka izay fifandraisan'izay no tiako harindra tsara mba ilasiany ny fitiavako satria raha diso kely foana ny fampiaonana azy roa dia ho tankona mba amin'ny masontsika dia ho aloko amaizina no tazako fa tsy le endrika ao miramirana manantona eny ary ka lazao izay tianao ambara fa mbola maika hamonjan'iny mangina rery ao an-trano mantsy izy ny marina aloha dia tsy mbola izao no resaka zavatra be aminao fa ny fahitako anao fotsiny tena nanaitra ny foko ka efa hitanao ary azy izao dia inona ny toyany ny re mandeha fotsiny ihany nahitanao ka saika lahany andro nanaraka ny zay nalehanao atraizatraiza dia fantatro mba misy anay izany mbola tsy tonga tamin'izany kosa aloha tsika fa ny teny an-dalana fotsiny dia taiza sy taiza avy izao ny toerana nanarahanao nisy zaza vavaray mitovitovy aminao ny ara-ny resaka taminao avy eo nareo niditra tamina hotely malaza be ray teto Andrenivohitra fantatrao nga io kiala niaraka tamiko io tsy fantatro izy aloha fa mpiasa ao amin'ny hotely io ny fiheverako azy ka ny resaka rahateo aza tsy nisehony kokory fa raha nalaiko sary an-tsaina dia mitady asa angamba ny anao mety tsy za zany angamba ka enao dia enao tokoa na dia hoe tazan-davitra aza ny jereko anareo mety ho marina ihany ny teninao fa nisy tovavy ray tokoa ny fampiresaka tamiko elaela satria niara-nainatra izay taloha ary taoriana kely n'izay indray dia iny ko ianao niditra tamina biro-mpanjakana ray ary nandrasako teo foana izay fotoana ny voanao mafisiko fa atao nitondra dosie tamina suimise dosie iny ianao aly eny zany zany teo vao azoko veriko fa mitady asa ianao satria araka ny fantatro dia nisy filazana fanadinanao mpiasam-panjakana tao ka ahoana marina sa tsy marina oka rehefa resinao tena tampitiavana marina tokoa angamba ny nanarahanao hatramin'izay fa tsy misy vazivazy sa inona ny mihoatra amin'izay zany ny andrasako anao ary natsoko anao ho ato anaty fiara rehefa nandinika ny tarehanao mahafinaritra eo nefa dia tsinjoko fanotomany angamba ianao fa bongobongo maso ka mba apetrako aloha ny fanontaniana fanontaniana ahoana indray ary izany tsy efa fantatra daholo ary ve ny nalehako nisy fotoana nytomanianao tao anaty barao tao ka mba azo lazainao ve ny antony raha sitraka ao aza terena maly an'izany fanontaniana izany aloha aleo ny fionantsika manaraka satria mbola be ny raha ataoko any an-trano eny ary fa hono aizaka iny misy anareo oka aloha iny hoany fa ho fantatrao foana izany amin'ny manaraka eny ray ary aiza ary ianao no apetrako apetrao tsisitsisiny eo fa mbola hijery zavatra amin'ny mpivarotra eo eny ary kanefa moa misaiko tsy malaky ny ametraka anao fotsiny io fa mba tia amin'ny zavatra kely entinao anampy izay mety ho lanina mivezivezena amin'ny zavatra eritretinao ho totosaina ka ho raisinao sa ho lavinao koa raiso akirindra fa aza mandafanomezana na dia tsy hamaly azy ianao dia homeko ihany ka tia raha misy vola kely atolotro anao ka asa raha mety aminao adray re andre matodasy to be loatra nge izany aza lavinao ve fa zavatra ny maniko mihitsy izany fa tsy hoe hividy ny fitiavanao akory dia misaotra indrindra raha tompoko ary mionera avy roa eny ange ty atolotra ao anaty ka ho tahin'Andriamanitra amin'izay fiariana ataonao rehetra ianao ary ianao izany mahay miteny rindra kely fotsiny tsy nampikabary anao
fa ho kosa hoe hototosany izay zavatra rehetra irinao, nefa koa aza tonoina fa efa latsapakatopoko ndre ny fitiavana anao ka apetrao amin'Andriamanitra ny finoanao fa raha sitra ny kambanantsika dia ho tanteraka eny ihany izany. Izay aloha ry dasy fa mamela hafa nda ho anao vetivety satria mino aho fa tsy ho ela indray dia mbola eo ntsika. Azafady kely hoe rindra. Aiza moa zany mety ahitako anao ary roviana mba hitoizany resaka. Eo anoloan'ilay hotely be nahitanao ahy iny ihany ka amin'ny sabotsy maraina tokony amin'ny 10 eo fa mbola manasa lamba alohan'izay. Eny ary ho fampatsehivana ano avy ara dia tsy mba afaka mifanoroka kely kosa ve? Tsy aleo ve amin'ny manaraka fa voaingana loatra ka mba menatra ihany ako. Dia avelangasasy reny fotsiny aho zany. Eo ary raha izay no ampatezan'ny fitiavanao Zay raha fa mandra-piona kia. Mandra-piona kia? Zay ve vao tongotry Ela be ve? Raha ny fahalalako azy dia efa tokony ho adiny iray fa taiza foana. Efa mba nivoaka ihany ange zary neny dia tsy mba hitseritsiran'izay zava-misy na dia hoe tsy hividy aza. Ka nanao ahoana ary ny dia Tsy aliandry neny hitako ny tokivikiviko. Vototra indray anga? Tsy mety amiko mihitsy. Ilay seka nampidiran'ilay namandry nefa toa ohatran'ny hoe tsy azoazo indray fa hoe asa mampivary tena. Ka inona indray ny marina amin'izany? Inona ny tsy mety amin'ny rivaovao izao? Ka vao maika alosa fa niny nga ahoana? Fa inona ny trange? Ka vola be hono ny aloha vao afaka Fa ohatrinona so mba ho tratra ihany raha ohatra hoe amidy ilay tanimboly kely iray valary. Ka na amidy koa aza ny lehibehibe kokoa no io lazainao io avita ny vola tadiaviny. Fa ohatrinona hoa? 7 tapitrisa hony. Mba haloza koa zany raha olona. Tia vola loatra. Nefa ve mbola hanao fanadinana ihany Na anao aza dia tsy fantatra na ho afaka na tsy dia tsy mba misy hevitra hafa noho izany ve? Misy. Fa vao maika koa zava-doza. Fa hony? Rehefa tsy manam-bola hony dia ny tenako natao sorina ho lalovina. Andriamanitro. Dia rehefa mba nanontaniana izy dia hoe samy mandeha samy mitady. Dia mba hanao ahoana ihany zany ity firenentsika izany no toy Zany ny zava-misy ry neny amin'izao fotoana izao Zany ny vokatry ny tolona natao fa hoe hanavao. Ary izay tanora indrindra no be tamin'izany ka nanana asa amin'izao ara dia samy maninona avokoa. Vonona ataonareo zany koa. Hoka rery neny Aza mandatsa fa natao mba hisondrotan'i Madagasikara ho amin'ny tsaratsara kokoa zany kanjo nampivarina kady indray ary izy tiako. Nahoana moa tsy tenen'izany fa tena mampijaly vahoaka Izao ny firenena manontolo no hiaran'ny fijaliana ka lasa mahantra sy fadiran'ovana. Nefa firenena manan-karena amin'ny zavatra rehetrarehetra tsika. Sady lasa baranany ny fiainam-bahoaka. Zany mihitsy Avelao any iny aloha neny fa efa tsy anjary Inona aloha ny vaovao teto Inona moa no azo lazaina fa sao aza kivy fotsiny miazakazaka andresy ny fahatrany Ka tsy misy afa-tsy izay no hevitra tsara indrindra ry neny dia miezaka andresy ny fahantrana. Fa inona aloha any vaovao teto Ay tokoa moa. Nisy tovolahy iray izay nanatra ny taratasy ao anaty valopy io. Nitondra fiara ve? Tongotra aloha no nahatonga avy teo Dia tsy nilaza ny anarany kosa ve na izay naniraka azy izy? Nanaritra fotsiny izy dia lasa retsy Dia mahagaga izany. Olona tsy fantatro akory. Indry manontany ka izay izao ny vaovaoko. So dia mba hita azy ary izany. Nefa nge efa nifankahita izay fa tsy nisy resaka momba n'izany. Eny voaray iny fa aleo aloha izany ho rarary neny
rindra ary toa tsy mijery olona mihitsy ndry izany. Ohatray azafady aky fa tena mandeha be ny eritreritra amin'ity fiainany ity a. Toa mijery eny masindriny fa neveriko tsy mahalala tsony. Fa ho aiza ndry io? Tsy zany aky fa misy olona hojereka eto anoloan'ny hotely isanareo eto ka any foana ny eritreritra. Fa inona aloha manlasa eritreritra ndry io e? Na ifandona amin'ny olona aza tsy mahare. Inona moa fa ny momba n'ity fiainany ity aky a, araka nefa nolazaiko teo e. Any ka ohatra ny lasa adala mihitsy ny tena. Aza mora kivy aky a. Fa nanahoana nefa le fanadinana hitandry tao amin'ny gazety iny? Tsy misy vokany aky fa olona manadala fotsiny a. Zany ve? Za foana ny lany vola namorona an'ireny atota taratasy hoentina hiatrihana anazy ireny. Fa tsy niraisiny anga? Niraisiny fa zavatra tsy nampoziko mihitsy ny valiny. Fa naninona? Fa ahoana ny tena marina amin'le izy? Azafady aky fa tsy tiako averimberina amin'olona le izy fa mahamenatra ny maharikoriko a. Nefa somba misy zavatra azoko anampiana ndry ange. Oka mihitsy ho tsy tenenina fa dia misotra ndry ihany amin'ny fanampiana. Efa nanolo-hevitra ndry ihany amin'ny asa atao aminay. Kanefa moa dia mbola miandry hevitra ndry ihany a. Misotra be dia be tokoa aloha izahay e. Saingy oka mihitsy aloha ino hoany fa mbola eritreritra lalina. Tena fiainan-devolo no mameno ny sain'olombelona amin'izao fotoana izao aky a. Ka asa na ny mahabe volany sasany na noho ny fahantrana ka manono foana daholy. Eny ary fa tsy resaka nintsony ahy e. Toy tsara ny fondry. Avelantsika eo iny. Ary ho aiza aloha ndry io izao e. Misy olona manao rendez-vous amiko a eto anoloan'ny fiasananareo. Ka asa raha mba hitandry le katikatira miloko volombato lalaka iny. Fa inona le fiara? Toyota? Misy tokoa fa ohatran'ny lehilahy roa ny hitako ao anatiny ko. Ary mety ho izy zany. Nefa moa zany nahoana ny rola? Fa izay ve aloha no izy sa mbola misy zavatra fa mety hamantarana azy? Tsy azoko tsara aky fa raha tsy mainky indry dia iangaviako mba hiaraka amiko hijery akaiky tsika roa. Ndao ary. Sady somary toerana lavidavitra no hitazamantsika azy mba tsy ho hitany aloha. Tsy maninona aky a. Fa hono a. Sy mpandriva aloha izany no atiany manao rendez-vous e. Manakaikaiky an'izay ihany. Saingy mbola mifampizatoetra aloha. Ko nahoana nefa raha mba miresaka ny momba ny asa aminazy ihany e. Tsy mbola tonga amin'izany ange. Fa aloha fakafakaina tsara ny momba azy vao miditra amin'iny hevitra iny. Tsy azo tairina avy hatrany na dia hoe karazan'olona ambony eo amin'ny asany azy izy araka ny fijery azy. Zany tokoa aloha e. Hitandry ireo le izy. Ka asa raha le olona manao rendez-vous amindry ireo? Tena izy aky io a. Nefa nge izy rery no tiako ionany e. Andraso hoe antoniko akaikikaiky ivon'ity vody azo ity. Andao ary. Andriamanitra ohatray marina. Fa ino ty mahazo andry rindra? Fanina vendry izany no saika enjera. Ndao aky verina fa tsy hoenindray a. Fa ahoana ary? Mampalahelo mihitsy ty namako ty fa tsy misy mahafapo azy daholo izay zavatra tadiaviny. Nefa ny dia efa sasatra ny vezivezy mitady asa mihitsy izy e. Fantatro indry fa miahiahy anahy e. Nefa aza atao be ao an'eritreritra ny momba anahy. Mbola be ny fotoana irana fa aleo aloha tsika hisaraka eto sao dia maika hitsotsotra analavizana ndry. Eny ary aky a. Mademoiselle manajanao. Tsy fantatrao a mandefa n'ity taratasy ity fa mba manoro anao ny zavatra mety hahasoanao. Ka miangavy anao a anantona ny DG maninona. Ka miangavy anao a anantonao amin'ny DG ao amin'io asa-panjakana voalaza ko amin'io adresy eo ambony io fa mety ahita valiny mahafapo ianao. Zay fa mbola ifangahitsitsika rehefa tonga avy any ivelany a.
aza miandryandrintsony na dia tsy mahita fa tanterao izay nolazaiko izay. Mandra-piona. Mba isa ary ty olona ty. Dia mbola lera tovy ihany ve? Sa le Désir efa tonga? Sy andeha any fa maharikoriko any toetrany. Fa ny mahagaga koa dia ty izy tafaraka tamin'ny dazoko. Fa inona ary ny anton'izao zavatra misafotofoto izao e? Asa ny tadiaviko nefa izay hita toa samy manao fiainana tsy mendrika daholo. Manajanao raha matokely rindra. Manahoana ianao Andriamatoa Dasy? Salama fa malahelo ny tsy nahatongavanao tamin'ilay fotoana ny fanomezany. Fa hono rindra. Inona kay ny antony? Ho sahiran-tsaina angamba ianao raha hanome ny antony dia tsy mba mahazo miditra trankory ve? Tsy maninona fa hampandroso ihany na dia efa manomboka miahiahanao aza. Misaotra betsaka na dia mbola tsy fantatra raha ny zavatra mampiahanao amiko. Reny ary ny seza dia mipetrapetra. Mialatsiny fa na dia tsy mbola ny diaviko aza ny tokantranonareo dia angamba ho tahako ny lakozinareo ny ato aminay. Fa nahoana kosa angainy dia raisina toy izany ny fahatsorako e. Tsy mba azo alefahana kely ve ny adezerana raha hoe misy izany? Mahareta ary fa iantomboka ny dinika. Na tsy izany aza ny diako aty fa mba manantena fandraisana mahafinaritra dia tsy maninona fa iainao mpanajananao ary vonina nazava ny mpitiavana. Ka zao ary izy ny olona teo aloha niaraka taminao tao anaty fiara iny? Fa nga tonga ianao tamin'iny andro iny ka. Azafady Andriamatoa Dasy fa fanontaniana nge napetrako taminao ka tsy ho valianao fanontaniana no malinao azy. Miala tsy mibetsaka ary ahy. Manaja ny fanekena ary Dasy fa tsy nanaikinaiky foana e. Ary tsy nihevitry ny ahita olon-kafa hiaraka taminao? Lehilahy nge rindra iny fa tsy vehivavy ka saro-piaro anao e. Fantatro fa lehilahy e. Nefa hoako fantatro fa tsy mbola tena nanome ny fitiavako anao akory ka andeha ho saro-piaro amin'izany. Azafady ary rindra raha hoe diso ny fiteniko ary ay masika mihitsy nge ianao izany. Fa inonao ary iny e? Raha ny marina aloha dia zanak'olo-pirahalahy zay. Ka nanao inona teny? Hideraderana fa sipanao So dia mba enjana loatra kosa ny fitsaranao ahy. Ka izany ny fahitako azy tsinona ka. Fa misy inona nefa ny dia sarangotana amin'ny fanontaniana be ohatran'izany ahy. Maharikoriko any nataony ara mba nanantona azy tany ampiasana ny hoe ametraka fangatahana hifaninana ho mpiasa-panjakana ao amin'ny fiadidiny. Oka fa fantatro ny manaraka tianao lazainy. Eny ary ka inonao mariny iny olona iny? Kefa voalazako anao teo nefa fa zanatra lahy ny dadana iny. Fa inona marina nefa ny tena nsiho e. Tsara raha izy no ametrahanao fanontaniana fa tsy te hahita azy tsony ary mbola iny no entinao hitady na hiresaka amiko any aoriana any. Adio tsara izy, izay ianao vao tokony hanantona. Na izany ary mbola manelanelana antsika dia tsy ho afaka hiaraka amiko ve ianao zao? Nefa mba misy zavatra nokasaiko atao aminao saingy sendra n'izay resaka tsy mazava tamin'ny ratovo izay dia tsy afaka eona maritsika. Mino fa amin'izay fotoana manarak'izay no isava ny atezeranao sy le lonolono momba ny ratovo. Tsarovy tsara fa raha vao nahitanareo roa niaraka teo dia tena tsy te hiresaka aminao fa mahakivy Ka ny tena antony inge tsy mbola no azo avainao tamiko e. Tsaraiko avy hatrany fa raitsy kombakombonareo e. Satria ny anolana any tao andohany raha tianao ho fantatra. Tsy nanana an'izany fisaina an'izany mihitsy kosa ary rindra. Tsy te halala mihitsy fa nanahiran-dohany resaka ny fanaovany tamiko e. Raha izany ary aleo andeha aloha fa sao mampitoy ny atezeranao ka ho heloko indray. Veloma ary aloha e. Mifandiny tsara nareo roa lahy fa raha tsy izany dia aza mitady anatsony. Allo Ratovo. Eny letsy ahoana ity izay? Miantso lao aty amin'ilay toerana feonantsika roa lahy matetika iny ahy.
na dia hoe zany ry araka miala tsy nibetsaka. Fa misy inona letsy ary momba ninona ny mahamaimaiky be any laotra zany, Fifandrifiny zavatra ratsy niatra tamina olona ray mba nanantona ny lato amin'ny birao anareo hoe ahoana nefa letsy zany, ka zao nisy olona nanatitra fangatahany faninana amin'ny fidirana ao aminareo. Mpiasa-panjakana le resahako eto. Kanefa zavatra tsy napoziny no hitany sy tady avy lahatra aminy vao mety ho afaka amin'ny fanadinana io izy. Eny nampiasaiko tokoa aloha hevitra io satria samy mitady misoa azy angely ty amin'izao ka inona ny soa azony laha amin'ny fitiavatena sy fanaovana karazana takalonaina ny aja amam-boninany mba mampiasa ny hevitra tahaka an'ireo ngetroka amin'ny velona amin'izany nefa tsy mirarany lalàna amin'ny feny kolokolo letsy mahatonga lesy ny olona mitady an'izay mba azony miasa dia anala ny fahasairanany. Misy azy efa mahantra amin'ny fako etsy seroa nefa dia toetra tahaka an'izany no aseho an'la. Ka raha mba mahare an'izany moa tale jeneralinareo dia inona no valin'la? Izy aza lesy tsy akory fa lasa ny velany tsy misy miafina ntsony nge zany amin'izao fotoana izao fa samy manao izay sepatana fialahako ohatra ny be atotosy. Tokony atsaro teny alahy fa mbola eo mba amin'ny fahefany nefa tsy fantatra elahy akory izay fanaovany amin'ny fahefana ambony noho izy fa elahy no manandra tena mampiasa amin'ny fahefana tsy tokony ho anjaran'la. Dia izay letsy loha ny vita nefa tsy tanteraky ny tia aza dia hanenjehana lesy fa le tiako aza raisy no fanenjehana ny teniko fa fananarana mba tsy hatafiditra n'la amin'ny fahazaran-dratsika tsy tsahatra raha tsy any am-ponjy. Ka izy ary no afaka hanala eto ohatra ny tafahoatra nge ny resaka lahy rehefa tsy mamaly firy aza mahivava lesy fa mbola tsy ampy telo taona akory nge lahy ny tafiditra ho mpiasam-panjakana dia mianatra ny tsy ho maty manota sady. Miala tsiny lona dia hoe zany fa tsy tia hanan-dratsy raha mbola misy letsy ny tsirariny ataony manam-pahefana mody tsy mahalala ny lalàna fa manao ny kolokolo dia tsy maintsy mba mitady fika ihany zay dia tsy hoe lehilahy zany no andalony atao hoe conseil de discipline ary raha mbola amin'ny manao ny asa maloto dia révocation ny fiafarany. Fa mifaninona aloha lasy le sipanandalo tao amiko iny koa ohatra ny sarotiny mafy amin'ny fiarovana azy lahy zany tsy misy antony hafantarany lahy zany fa manokana velany asa zany izay azahoany lavady ara-pahendrena atao fa tsy anrebireby izay tovavy mandalo mba mitady asa. Eny letsy fa resin'ny lahy amin'iny adevitra iny aloha vainandreloha mikozy aza mianadratsy ny ataon'ny sasany fa samy manana ny vitany io ka sao dia ahita loza tsy satra eo misaotra letsy amin'ny anatranatra dia mba manaraha ihany ara ny tenin'ny zandry ary farany dia hoy ny fitenenana hoe tany ny azo fa sarotra amin'ny mila. Mazava letsy ampy izay. Manao ny rindra inona no mamivarianandrio eo fa tena tsy mahare fiarabako mihitsy marina. Manahoana kindry salama kifa misaotra azafady kifa mafy no manjoa amin'ity fitadiavana sy ity ka ahoana isy azo ndry hidirana ihany ve aloha ao vao mamaky azy tsara mihitsy azy ao fa toa ohatra ny mba misy mifandraiky amin'ny diplôma keo an'le izy raha tsy semban'ny mpanao kolokolo indray raha sanatria ka zany tokoa angeky dia tsisy raha hovanina zany amin'ity tandrazantsika izay nge ho ahy ny mpanambola ihany mantsy amin'izao no mahatafita ny zanany efa mba nanandra ny indroa ihany ange atalohany nidirako tamin'ny oasako io fa niala maina ay ve nisy an'izany farany areraka ny sady lany vola fotsiny namory dossier dia naleoko niditra amin'ny oasako io na dia hita fa tsy dia madio azy ka mbola tsy tapa-kevitra ihany velondry miaraka amiko ao tena oka loka izay hitady ihany fa tsy mba hita hirika mihitsy ve mandritra n'izay herintaona izay dia mbola matanjaka rabola zany drika afaka miaritrako ny ihany ko anina aloha mba vita ny volo madinidinika ao amin'ireo taninay ihany nindra teo koa mbola mahasisa kely navelany dada tamin'ny fisotrondronono kosako hitako indriny sy mbola taitra loatra sady tsy rototra tena mba maika mihitsy fa izay aloha ny zava-misy dia mba lazaina ok'izay aloha ndresaka fa mbola maika sady ohatra misy fiara miandrindry koa angamby vao tonga tsisy-ndalana io aleo aloha andeha izy izany fiara izany ke ry tokony 20 metatra varatra ry
hitako misaotra fa mandeha anarindrira andeha amin'izay Izany no izy oka kifa olona mba mahalala fotsiny io fa tsisy ninina eny na zany naty zany ky mirary soa dia misaotra betsaka kia veloma Bonjour Rindra. Manahoana ianao Andriamatoa Dasy? Saika nanavy mihitsy ny eritreritra ny reny nataonao areny. Saika nanavy? Nga tsy nisy dokotera ho ny tany hosoloko ny dia miverin-dalana. Ianao ihany ny fantatro fa dokotera mahay mitsabo ny aritiko e. Fa hoaiza aloha ianao io e? Tsy niasa nga? Tena miasa mihitsy aka. Ho any ministeranay anatitra nyreto taratasy be dehibe reto. Dia tsy mba azonao ny eritreritra ve fa mba tia hitanao io e? Kanjo moa hitako sendrasendra teto dia nandrasako izay avy-tany resako sy ny vehivavy iny. Raha lehilahy ngamba zao iny tafaresaka tamiko iny dia mety aviavy ery ianao andravany resaka e. Izaho kosa dia anala baratena zany fa malety akalaman'izany ety. Fa hoaiza aloha ianao io e? Mba mirozirozy manala ny fahasairana tsy amin'ny fitadiavana asy. Karaha izany ndao raha hiaraka amiko anatitra ny reto dosie reto aloha. Avy eo hiaraka misakafo amin'izay toerana tianao. Zange tsy ara-hiditra aminao any fa hiandry atao anaty fiara e. Tsy maninona fa sady zako nge vetivety aminy fa tsy ela akory. Manahoana ianao raha matokely rindra? Manahoana ianao Andriamatoa Ratovo? Ary maninona ato anatin'ny fiaran'ny rahalahiko ianao ka? Mba mialokaloka miandry aza nanatitra dosia ao ambony ao e. Fa nga dia efa takitakizay aminy e. Ataonao inona nefa na inona e. Sady azy idiranao izay momba hafa ny momba anao any aloha tohizana. Aza dia mora tezitra mora matokely rindra. Ka mahalolony mihitsy na ny mahita anao azy e. Raha ny sitrapoko aza dia tsy te hahitanao na hamaly kory ny resako. Aza manao an'izany fa mbola ho ela nge ny aina eto tany. Tsy maintsy miona foana tsika na tiana na tsy tiana. Mihezary manova toetra fa aiza koa ny mpiray-tanindrazana natao sorona amin'ny fitiavan-tena te anankarena tampoka. Dia tsy mba azo ifonana mihitsy ve zany ianao ty? Ahoana moa? Mba olombelona sendran-javatra toy ireny koa satria toetra tsy mendrika izany. Ka zahay tena mbola ao anaty fahoriana ny trongisinareo hitadiavana an'izay amenona ny tsy ampy aminareo efa manana fivelomana. Eny, marina mihitsy aloha zany e. Raha nomen'Andriamanitra fahasoavana nahazo an'io toerana io ianao, dia atsao fa izay no asa madio ho an'ny mpiarabelona sy ny tanindrazana iombonana. Tena mianatra be anao ary mademoiselle rindra. Marina e. Ka miteny any mba ho raisina fa tsy anao andolo-po e. Ka oka tsy ho raisina tsy ho fitiavana. Eny ary, misaotra betsaka fa voaray nianatra. Misy ho tsakotsakoana ka dia ilaozako ary aloha anao fa mbola perinasa azy zao e. Veloma ary e. Ohatra taitra be afa tsy hitako ny nahatongavanao avy ao aoriana. Ka ianao tsy natao mbola variana beko. Niresaka ela be teo nga ianao Sarazoky. Mbola saika iresiresy teo ihany izy fa nomeko ny sahazazy dia lasa fa angamba koa nahitanao dia tsy te hifanatrika. Ka tsy hita hoe tezitra. Ka natezitra aza moa anao inona? Iza mahita fa manaonao mahery fihetsika izay matsy izy iny. Sady vatam-batam-piteny. Izay tena toetrany aloha tsy fantatro e. Fa rehefa nomeko teo ny asany dia nilefitra ihany satria nitamberina tao an-tsena ihany angamba ny zavatra nataony tamiko. Aloha zany ho any aloha fa andaotsika andeha. Hoaiza indray zany izao ianao? Ameno kibo any amin'ny hotely tianao idirany. Efa tena manao rugby mihitsy nge zany ny kakany. Fa hono Andriamatoa Dasy? Maninona moa raha mba avela amin'izay ty Andriamatoa isaky ny mihetsika ity fa ohatrany maneno mafy ao tsofo ka makalio ka. Ka fanajananao ka inona indray ary? Ka tsy fitelo amin'izao ve tsika ny naona no mbola zatra n'izany foana ianao Rindra. Aiza ho ahy ianao no miasa fa sao dia mba misy toerana ho any. Tsy mbola manakambara amin'izany aloha izao fa ny miaraka aminao fotsiny ny mamiko. Dia ianao ve izany dia tsy mba azo anontaniana mihitsy fa tsy maintsy mamaly biraingina ohatr'izany foana e. Mahatonga izany manontany dia mba te hanana asa hivelomana fa dia iroiro eny foana ve. Tsaroa fa mahantra izay sineny ny lozan'ny data.
ahoana moa ny noko anao fa mahatra nefa afaka mivezivezy eraky ty reny vohatra ty. Tika nge zany dia manam-bola ianao e. So dia mba heritreritra diso toerana ihany izany entinao maneho hevitra izany fa tsy mahalala ny tena fotony. Ka inona raha ny tena tianao hiaviana amin'ity fanontaniana hoe aiza ianao no miasa mipetraka ny hoe inonao ratovo, aiza ianao no miasa. Ny vady any angamba mbola tsy nanontanianao zao ary no izy matoa mivezivezy etsy sy eroa ary fantatrao koa nanaovan-dratovy rahalahinao dia tokony mba ianao ny sisa ianteherako ahitako ny rariny eo amin'ny fitadiavana azy nefa toa hanaovanao kivazivazy fotsiny. Inona raha no atahoranao amin'izany manana finoana fa ahita foana ianao saingy manana ny fotoanany avokoa moa ny zavatra rehetra. Ay fantatrao ihany izany ka ny antony hivezivezeko etsy sy eroko. Fantatro ange izany fa mba fanondroan-kevitra fotsiny ny ahy ka raha manana hoenty mandresy amin'izany fahasahiranako izany ary ianao nahoana no entina hideraderana amin'ireo namanao fotsiny fa tsy mba karakarana aingana hoe karakara ianao izany izay mba hananako asa hivelomanay. Aza morakivy rery rindra fa hakianao amin'Andriamanitra foana ny ezaka ataonao hiadiana amin'ny fiainatsarotra areoka aloha izany fa andro hitady hotely isakafoanana fa efa tena mamely mafy mihitsy nge zany anoana an'izany Mandroso tompoko. Mandroso e. Manajanao andre matotale jeneraly. Manahoana ianao raha matokely? Rindra tompoko. Mipetrapetra ary. Misaotra tompoko. Ka ahoana ny atindihanao ary? Tonga araka ny fangatahanao ny resaka amiko tompoko. Ka voarainao tsara izany ny taratasy nambana teloko n'iny olona iny? Voaraiko tompoko saingy miala tsy mibetsaka raha zao avy tonga. Be moa ny zavatra manahirana amin'izao fotoana izao ka izay tsy vonjena toa haneninana daholo. Zasy ny reniko ihany mantsy izany no ao an-trano ka tsy vita ndrery ny asa raha tsy misy fanampiana azy kely. Nefa io koa ny fitadiavana azy. Afa hono aiza izany no rainao ka? Voatelo taona monja zany maty izy. Na ny momba azy aza nge be ny tsy fantatro neny koa moa efa melehibe ihany ka tsy maintsy tatahiny io mba hoe aharitra hiaraka amiko. Ny fianarako efa najanona fa tsy tratra tsony noho ny vidim-piainana. Mampalahelo kosa izany ko. Fa hono firy taona nefa ianao zao azafady? 17 taona tompoko. Tsy mbola manambady? Koa ny asa aza tompoko tsy mbola manana ka inona no amelomana an'izay ho taranaka eo. Marina aloha fa manana pension ihany neny saingy tsy ampy toa inona dia tapitra satria kelikely ihany. Ary ohatrany tsy mbola manana fofombady? Olombelona ihany moa ny tenako andre matotale jeneraly ka tsy ilozany izay mpanarakaraka sy manadala eny ampandehanana eny. Kanefa tsy mbola alehan'ny saina aloha izany. Tena zanaka tompoko larandriana ary velo marina ty tovavy ty ka. Soa ihany fa mbola tadididiko ny adresiny ko. Ary so dia mbola tahaka n'ireo teo aloha ihany ary ty dia zety. So dia tia manao kolokolo na mitady fahafinaretana ka mody manontany an'izay rehetra momba. Ka zao no izy mahafinaritra loatra mijery anao ka maharesy lahatra ny hanampy anao eo amin'ny fiainana. Misaotra indrindra tompoko amin'izany fanomezan-toko izany. Ka inona ary ny hevitra tokony ataoko amin'izao fiantsoana ho azy zao fa tena tampotampoka amiko. Misy dia misy tokoa kanefa mila finoana miaro fahendrena sy faharetana. Ianao raha teo mbola tena tanora ka tsy ho diso anjara eo amin'ny asa hatreo aloha no azoko resahana aminao satria ny zavatra ilaina dia zao tenenina manaraka aminao zao. Tahaka n'inona afo moa izany tompoko? CV eny fantatrao angambo io fa ny taratasy mombanao miaraka amin'izay fari-pahaizana nananao, ny fangatahana hiditra ao mpiasam-panjakana araka ny mari-pahaizana nananao ka ato amin'ny ministeranay no anaovanao an'izany. Ay ka efa misy vita ao tompoko dia roviana izany no anaterako azy. Raha manana fotoana ianao dia atero na napitso ihany azy. Ay tena ezaka tompoko na dia be zavatra atao ary any tokantranonay moa izany tiako tenenina. Sady mba tiako koa ny arahantsika amin'ny resaka maharitra
fa tena mahafinaritra mihitsy ianao tika. Ohatra ny matahotra satria mbola tsy afaka ho an-tsaiko ny tranga efa nandalo tamiko. Nefa tsy maintsy hatrehana ihany sao dia mba hafa ny toetran'ny olona. Sa ampanondrahako olona ohatran'ilay teo raha sanatria tokoa ianao nefa teny ilaina mihitsy nefa fahatongavanao e. Dia mety ve nefa izany tompoko? Tsy dia mety aloha fa ianao ange no milaza fa be fahasahiranana kosa e. Aoka ary fa ho avy ihany ahy e. Dia misaotra anao rehefa zavatra mety hasoanao ihany ange izany e. Dia izay no izy aloha fa miandry anao azy zany rapitso e. Eny ary mangatadalana tompoko. Eny mahazo mandeha anao fa dia rapitso zany e. Hoaiza indray ndry io zao no toa ohatran'ny miaingo be ery. Jereo ty izy. Ty filazany eny. Tena miaingo ka. Tale jeneraly amin'ny asa-panjakana iray ry neny no andray a. Dia tsy mba hanao metimety ve na dia ho fanajana azy ihany ary. Dia inona izany natao amin'izany e? Fitadiavana asa ange no ifandinianay satria sy fanadina natao amin'izany e. Ka ny momba n'io zavatra io no raha midinika. Ndry fa nga raikitra indray le saika ampidirana andry ao amin'ny zareo. Le namandry ny tiako lazainy. Efa mba nilasalasa tamin'iny momba n'iny ihany angamba aho. Tsy tadidiko tsony resy fa miverina teto ange izy malina ny tany. Hoe horaiketana ihany ve sa tsy e? Dia tsy azo koa le izy fa mitovy amin'le farany teo ihany ko. Dia ahoana fotsiny izany e? Misy karazana fivarotan-tena daholo izay nisy hatr'izay. Zany fa aleoko miaritra ihany aloha sao dia mba misy hafa tsaratsara kokoa. Ny fahatrana re tsy mahazaka maniraka. Ka rehefa mafy loatra ve ny vokany. Tsy alaim-panahy ihany ny hiditra amin'izany. Raha mbola azoko ialana ry neny dia tsy hanaiky ny tsirariny mihitsy aho. Ivary lafo izany. Sanatria. Avy aloha aloha izahay ala nininy. Ka ity vaovao andehanandry ity ve ary mba misy fanantenany? Tsy misy mahafantatra ny avoky ny apitso ry neny fa ny finoana no atao betsaka. Ka raha mbavaka ihany koa izany. Izay teny faran'izay zao no angatahako aminao miaraka mitsodrano. Eny ary mitsodrano andrika aleo alasana. Ary ingany ny Tompo Jesoa no hiaraka amindry eo ampanaovana an'izany fanadinana izany ka hanoro ny lalana tsara e. Misaotra indrindra ry neny malala fa tena zava-dehibe amiko izany voalazanao rehetra izany a. Tsaroko tena velom-panantenana mihitsy a. Izay no nandrasako taminao ka andeha amin'izay hafa eo aloha neny. Eny e. Dia mahita ny rariny rehetra a. Misaotra tompoko. Hoe, entre. Manaja anao andre matota le jeneraly. Manao ny ianao raha matoa kely rindra. Petrapetra e. Misaotra tompoko. Ka inona ry zato vaovao e? Tonga amin'ny fotoana nomena tompoko. Ka vonina tsara zany a. Iny tompoko. Efa mba namakimaky an'ireo boky samy hafa amin'ny fanandrify amin'ny laza adina ihany a. Fa dia Andriamanitra sisa no iankinana amin'ny finoana mba ho afaka. Mety zany raha matoa kely rindra. Tsy misy namboly fahafahana amin'ny fidikanao mpiasa-panjakana akory fa ny fiezahana mikaroka izay mety ahasoa rehetra no ahazona ny rariny. Raha hanoranao ny mety hitranga mantsy ohatra ny manao kolikoly. Ka tsy mety fa ekeko kosa ny fikarohanao ny hevitra amin'ny famakivakiana boky samy hafa e. Ka ny tsodrano no meko anao. Ho afaka somatsara ne ianao e, izay ihany. Dia misaotra indrindra tompoko. Tena zava-dehibe amiko izany tsodrano izany. Arono rehefa nentinao ary ireo taratasy rehetra amin'ny fanadinana dia omeo azy afady. Reto ary izy tompoko. Ka indro ary izy reto e. Afady hoe hoe jereko kely. Sao dia mbola misy tsy feno. Aso kely ary aloha e. Ato daholo fa aza matahotra e. Ny manantanteraka azy sisa ny tokony ezahanao mafy dia azonao atao ihany koa mba makamaka hevitra amin'izay olona mba fantatrao efa ato e. Azonao ve zany e? Tena marina tokoa izany.
dia mbola mamirina fisaorana aminao tompoko. Voaray reto fa ho avy any aminao ihany zany ny fiantsoana rehefa ho avy ny fanadinana. Ay, raha tsy diso toa afaka ray volana ilay izy. Eny arak'izay hitanao amin'ny fanambarana amin'ny tablô na gazety misy an'izany fa akoatran'izany mba manam-potoana iainao avy aloha ianao tsy maninona na dia mbola misy dia afa saika ataoko azy. Misaotrana mialoha ary nisy resaka nataoko taminao teo aloha tamin'ny aonantsika voalohany izay mbola averiko eto indray. Ahoana moa izay tompoko fa tsy tadidiko tsony. Mahafinaritra aho ianao ka tena tiako be ho aho tamin'izay. Ka asa raha naiky ny teniko na mbola isalasala ianao sa ahoana tsara hoe andriamatoa tale jeneraly. Ohatray tiako be mihitsy ho ianao, tena mahafinaritra aho ndraiky fa lehilahy lehibe ahoana koa ary teny tsy mahay mipetraka amin'ny maha-olon-dehibe azy fa miteniteny foana. Nefa efa tokony ho 10 taona no hanitra jerena. Tsy mazava amiko tompoko ny teninao na sao dia manao somonga ratsy amiko ianao sanatria. Azafady indrindra tompoko sady efa namahamahana ihany no ny efa nahazo ateo aloha. Ka tsy misomonga aminao mademoiselle fa marina tompoko natohoko anao ka raha manaiky ianao dia ho avy any aminareo zay. Mbola mialatsiny aminao tompoko fa ray aman-dreny tokony ajany ianao fa tsy andehanao fanahana tanora indray. Fa maninona moa ianao dia taitatra be toy izany tena tsy tatonao angano mandray ny teniko ka tsy mety amiko mantsy tompoko zany aza nevitra ao zany tsy mety amiko. Sa zany tsy mahatakajavatra. Raha zany mbola averimberinao amiko dia manao azafady avereno amiko ny dosiako. Dia oka hijanona eo ny fifananana saika atoko fa tsy mampaninona ny tady hafa ray mba manaja ny fahantrako. Mangina Rindra, mangina izany zanako izany fa zao mba vazivazy netiko ny tsapananao daholo ireny teny rehetra ireny anaka. Ka dia mialatsiny raha nahery vaika ny fiatefan'ny tanem-ponao Andrasiko ianao azafady. Allo, tale jeneraly ty vita ve ny zavatr'olona makane satria dia eto ny dosieny fa ahoana koa ary ny hevitra ty tale ty fa tena tsy mazava mihitsy. Toa miovaovako. Rindra, fantatra anao fa miahaya mafy nefa fantatrao ny fiodin'ny dinika afaka sekondra maromaro io. Aleo andefa tsy andran'izany olona ho avy eo izany ka so hanaovanareo asa maloto io. Raha matokely Rindra, miangavy anao mba hiandry na dia 10 sekondra fotsiny aza. Midiry mandroso Ohatray ary toa manam-bahiny ianao zany kanefa andray amin'reto dosie reto. Fa ahoana nge izao fa inonao tale jeneraly ry tasy. Izy no raiky niteraka ary Rindra. Ary izy ry dada Rindra efa niresahako taminao fa tahaka an'izany raha sitrapon'Andriamanitra. Rindra fa maninona ianao no mitomaly menatra noho ny fahatsoko na malivaly ny Andriamatoa tale jeneraly rainao. Satria feno loatra ny foko tamin'ny resaka ny fanaovana inganaka teo. Fa inona ry dada mitranga teto marina? Laha tiako lesy mba tianao surprise ahy ny sangisango no nataoko hitadiavako ny tena marina aminy nefa moa nahatezitra azoko dia mamelahako. Fa nahoana nge ihany nataonao ohatran'izao nahoana tsy mba nampahafantarany dasy meloa fa manjary manome fahotanany hamalivaly olon-dehibe. Ka tsy tsinonao anaka fa zany mahatsiaro diso satria misy zavatra tiako fantatra marina avy aminao. Dia zay tokoa very dada no izy zay no izy anaka fa mbola hazava aminareo ihany ny resaka rehefa veo dada kosa zany manao sanga ratsy amiko. Ka izao efa voalazako teo ny antony sasany fa izao tsy omeko tsiny lara zany ny fiveran'ny lahany tantara kely nahatezitra ny ramatokely Rindriny. Ka zavoaro ny marina tiana ho lazainy ka mahare zany nareo fa misy zavatra nampifandray atsika amin'ny fianakavianatra zay ka sao dia fianakaviana akaiky atsika izy ry dada.
aza de taitaitra mialoha elahy rom-pihavanana no misy fa tsy hoe fianakaviana ray korsika azafady tompoko zavatra efa voahomanao ve izao fionan'izao tompoko nefa de tena tampoka be amiko ka nahatonga ny tsy fahalalako ny marina. Zavatra tsy de mbola ela ki fa hatramina hitako ndriteny an-dalana iny de mba naka-hevitra taminy aho hoe misy tovovavy mahafinaritra ny mba tiako alaina vady ry dada. Raha nasainao nanatitra niny fiantsoana tany amin'iny ka ahoana ny hevitrao? Io izy rindra maly anao fantatro ireo olon'ireo satria niara-ny asa teto amin'ny ministera ity izay sy Randrianarivelo ray ny tamin'ny fahavelona indrindra mbola zazaboto tamin'izany. Ka maninona nge raha mba nilasana melomba tsy hahatonga ny rinitrangy reny ka za koa aza tsy mahatadidy indray fa samy mbola kelikely tsika tamin'izany fa ny amo ny fitiavana tonga ho azy tao poko ary ny antompo tateoriana kely rehefa nifakahiditsika ka enoy aloha de izao ny manaraka ny toiteny ihany ny fihavanana ka ny fanasa mihitsy aza matetika tateoriana ka mbola kely tokoa nareo ka tsy mahatadidy niny toy izy rery dada fa te hafantatra ny fihavananareo zay de resaka ohatry ny vazovazo fotsiny ny andohany hoe nahoana raha akambana ny ankizy rehefa lehibe lia hoy aho tamin'ny tompoko la Randrianarivelo drainao zany rindra ay ve nisy an'izany nisy tokoa zany anaka fa tsy andaingy aminareo mihitsy saingy maty tanora teo am-perinasa moa ndrainao de ny fanampy izay mpiara-miasa nanatanteraka amin'ny fikarakarana rehetra mandra-pahandevenana azy ary mba nanao an'izay mety rehetra fantatro ao ny karakaran'izay fisotrondrononona petra no anareo mianaka na de kely azy de sitrapon'Andriamanitra mihitsy zany ny toizan'ny fihavanantsika raha izany ko ka izany nandrahako an'lahy anatitra niny taratasy ny tany amin'ry zareo mba andraisako anjara amin'izay ho avin'izy mianaka fa tsy afaka ijery fotsiny ny fahorian'izy mianaka letsy de misaotra hira-po era-tsainanao indrindra tompoko fa tsy namposiko ny fomba nentinao nampiray atsika indray ka nampivily lalana ny eritreritro ko ifonako ny teniko rehetra teo amin'ny resaka ny fanaovantsika mianaka adinoy ny fahazatao an-tsaina intsony anaka zany ka izany ange anaka no tenenako taminao hoe ho any aminareo angataka anao araky ny fanindiny-dasy fa tsy sanatria ny mba ny fahatanoranao de ahoanaka izany rindra asa tsy hitako tsony izay olazaina fa ianao sisa no anampy an'izay fa nivolavolainao hatramin'izay zao no izy rakizy mandehana aloha nareo miaraka amin'ny falifaly amin'ny raha matoranoro reninareo fisehoana voalohany zany zanako isany mazava zay fa mbola misy asa vonjeko maiky reto dosie nateriny dasy reto mbola be ny zavatra iarahantsika midinika aoriny mandehana aloha ndreo nareo telo mianaka natsoko mba hiariko raha namiko eto amin'ity toerana tsotsotra kanefa mahafinaritra ity ka ny voaloha teniko de faly nandray ny valim-panadinana ho agent de constatation natrehany rindra ka nahafahany tamin'izany dingana zany tsara mihitsy de mirarosoanao anaka atotosa tsara n'izany andraikitra hosaninao zany ianao zao no isolon'ny toerandrainao de mahire zanaka Andriamanitra ny ombanao mandrakariva ka haritra amin'izany asa zany ianao tena misaotra indrindra tompoko tamin'ny fikarakaranao ka de ho ela velona nge ianao ary ho tratran'izany fisotrondronony izany ihany koa manaraka n'izany manomboka an'io de tsy antso anao hoe tale jeneraly tsony fa de dadatoako mandrakizay arak'izay ny fankahazonareo sy dada misaotra anaka fa izao kosa nanoro-hevitra fotsiny sy ny karakara ny dosienao mba anakery teo amin'ny fanadinana fa tsy sanatria akory nanao kolikoly anao an'izay hahafahanao tandremy tsara izany indrindra nanomezako anao an'ireo anatranatra mba ezahanao ampiasan'ny fahaizanao ka de tena nandaitra tokoa ny toro-hevitra sy ny anatranatra fa de misaotra indrindra ry dadatoa eny ary saotra indrindra raha noatra ary ho ela velona ne ianao efa nantotra amin'ny taranaka faramandimby adidy masina tsy maintsy nataoko zany nalahelo loatra nahita ny fahasairananareo raha vao lasa mbola eritrero ny tompoko la Randrianarivelo vadinaoko tsy misy isoana reny amin'izany raha noatra zay aloha mba azoko natao sy ny tanterahany de ndre tsara eo amin'ny asa ianao rindra tandremo tsara anaka
Tena lehibe dia lehibe tokoa izany tompoko. Fa ity koa dia zava-dehibe iray ny faniriany reto zanantsika hiaraka mandrakizay raha tahian'Andriamanitra ka zao angatanareo roa ao mitsangana dia lahara aza menamenatra ho tarafinay minyotra efa tena vonina tokoa ary to tsy miteny dasy eno ka tsy hitako re izay ho lazaina fa tena feno hafaliana ohatra ny adiniko mba miteniny eny fa azafady indrindra marina fa mbola eo am-piomanantsika roa kanefa raha araka ny teniny ao amin'ny baiboly hoe dia niaingy raha lehilahy nandaony reniny anatona ny vadiny marina tokoa izany ry dasy fa za rery moa no eto indreninao efa lasany amin'ny varotry ny fody ko mitsangana nanaka fa mitsodraranareo roa izay fanaraka tsara fa mbola ho avy moa ny andro lehibe fa fiatomboana ihany zao andray ary to mitomana ngeny eny traelo fa nga tsy mba faly amin'izao fotoana natao hifalitsika menakafo kely eto izao ka tsy izany fa tena mahatsara indrainao anaka raha nandre ny teniny ranora teo aloha teo nefa moa efa zavatra efa lasa izany ka dia tsy mety mifoko fa tsy misaotra azy mianaka reto tafita ihantsika mianaka ty na dia hoe teo aza ny azakaza-pahatrana ny iainantsika hatramin'izay saotra indrindra ry izy mianaka aoka izay ny fahatsirovana ny lasy fotoam-pifaliana izao ka samy aloha mitehaka mba amin'izao fikambanan'izy roa dia samby hotahin'Andriamanitra reto renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe azakazampahantrana misy rahatany Raja Jean Rivo Novelomy Rakoto Faly Sinaizy miaraka amin'ny Ony Miajanirina Aurélie nandray feo sy nanantondosa Tovy Razana Mamonjy sy Olosoa